Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 17 mey 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 18 mey 2023 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny boba omby hatrany amin'ny tanjon'ny angotsy andrahona mety arahin'orana malefaka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany any avaratr'i Sambava amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Toamasina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa izany any Ankafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina na an'Onjabe. Haavon'ny onja, iray faingo roa hatramin'ny iray faingo enina metatra. Manoratra ny taolaniaro. Hanorana malefaka ny alina. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsimo atsinanana izany aorian'izay ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho sivy kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo fito metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona vitsy, avy atsimo andrefana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana izany ny tolakandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho sivy kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airy ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, noho ny alon-drano avy atsimo. Hihena miandalana izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona vitsy. Hiovaova ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo andrefana izany aorian'izay ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo valo hatramin'ny roa faingo telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo andrefana kosa izany ny tolakandro sy ny alina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny Mpanonjy na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo telo metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo andrefana. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny morontsirak'i Soalala. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny aotra faingo telo metatra.